izay no momba azy efa nresaka ny tontolo ny asa ihany sika afa dia notoizana atao amin'ny faritra Orombe ny fitetezam-paritra izay ataon'ny ministeran'ny asa miaraka amindrareo avy eo anivon'ny KNAPS. Ho fanentanana ny orinasa nome fiahiana ara-tsosialy sy fiahiana ara-pahasalamana ho an'ny mpiasa ao aminy no nanaovana izay fitsidiham-paritra izay tafiditra ao anatin'ny fanatanterahana ny baikom-panjakana ihany koa ny anome asa mendrika ho an'ny mpiasa malagasy tsy akanavaka. Ny tsidika ireo orinasa ny amin'ny distrika ny osy faritra Orombe, ny tasika forsa fiahiana ara-tsosialy iarahan'ny ministeran'ny asa sy ny KNAPS no jerenay fotony ny zava-misy no sady ny entanina amin'ny mpampiasa anefa ny adidiny amin'ny fampidirana amin'ny mpiasa ao amin'ny KNAPS no mena fifanana ihany koa ny mpiasa sy ny mpampiasa. Izao fampifanana ataonay eto amin'ny osy renivohitra Orombe izao dia mifandraika amin'ny toromarika meny fitoram-panjakana avy any ambony zay nametraka aminay hoe mena telo volana ny KNAPS mba hanao fanentanana ny mpampiasa rehetra mba hampiditra ny mpiasany ao amin'ny KNAPS mba hafanositraka zany atao hoe fiahiana ara-tsosialy zany. Nampafantarina Tsipiriany sy nanditra ny atrika asa fanofanana ny dingana rahana amin'ny fidiranao amin'ny KNAPS, ny fomba fangatahana fanampiana amin'ny fianakaviana, ny fanampiana azo na sanatry tradozam-perinasa na mahazo aretina vokatry ny asa ary ny fangatahana vola fisotrondronona. Fanatrehako voalohany zany hoe formation natao ny KNAPS, hitako hoe misy lafiny tsara le izy satria fahafantarako anatsy amin'ny Tsipiriany aza hoe ahoana marina moa zany zoan'ny mpiasa rehefa ratr' izay sitraka ny pension an' izy. Toerana telo any amin'ny distrika ny osy no voatsidika ary nanaovana fanentanana nandritra ity fidinana ifotiny ity dia nytany amin'ny kommunina andrenivohitra iosy, ny kommunina Ranohira, ny kommunina Andohan'ny Lakaka. Tanjona ny andresa lahatra amin'ny mpampiasa hitsinjo ny maha olona ny mpiasa ka anome azy ireo ny fiahiana ara-tsosialy sy ny fiahiana ara-pahasalamana.